Zeno dia andry afaka fivolana andray vao apetraka le izy. Ny fikarakarana ny lisim-pifidianana dia tsy midika mihitsy aloha hoe angalabato satria ny lisim-pifidianana ho ataontsika dia lisim-pifidianana ahafahan'ny olona rehetrarehetra mijery ary consultable afaka mijery daholo na olontsotro na ny platsaka na ny tompona andraikitra rehetra. Nareo mahafantatra tsara fa na tamin'izay nilatsaka be ny tanànany ary ny teny mihitsy atao amin'ny tele misy anao ontina réaly a nangataka hoe mba te hijery ny liste électorale zay fa tsy manana accès ianao sady tsy afaka mijery. Ankehitriny ianao dia hoe atao a zay hijerevan'olona ary ho afichena daholo mihitsy isaky ny fokontany a ny liste électorale rehetrarehetra. Mikasika ny hoe naninona ny gouvernementa no namaiky hitanao a fa le gouvernementa farany teo dia efa niandry satria efa ela loatra ane efa tamin'ny tany amin'ny mois de novembre volana novembre ane tsika nefa hoe ametraka an'le gouvernementa dia hitanao fa noho ny toetra ara-politika sy ny zavatra rehetrarehetra dia aty amin'ny volana mars tsika vao tafapetraka izay gouvernementa nirahany izay. Mikasika ny senia dia raha hosokafana io za tsy mametraka olana mihitsy fa misy zavatra mbola ary ao anatin'ny feuille de route zany ary tsy maintsy ho atao zany ho ataontsika mihitsy a fa efa narahana hoe ahoana ary ny anokafana ny seni zare no manapaka an'izany. Fa ny zavatra tiako tsindriny ny zava-dehibe ao anatin'ity feuille de route ity indrindra ary tena io ngamba ny mino aho fa hitatsika rehetrarehetra dia le hoe fametrahana an'le cour électorale spéciale any ane ny tena olana mipetraka ary io no natonga ny problème ny olana tany a Côte d'Ivoire. Zany zavatra zany efa signe goavana be ho an'ny mpitantana. Zaho milaza anareo fa raha mpitantana hafa ny tamin'ny toerako tsy nanaiky mihitsy ny anaovana an'izany cour électorale spéciale zany satria ny haute cour constitutionnelle zany zay tsara ny olana amin'ny fividianana sy izay proclame an'ny résultat ny fividianana dia natao hoe miandrasa aloha nareo fa itso ny tsara ny fifidianana. Dingana tena azoko lazaina hoe fahasahiana mihitsy zany zavatra atao zany a satria tsika mitady an'le hoe fanovana mitady an'le hoe zavatra vaovao ary fifidianana isiny fifandombiasam-pahefana eto amin'ny firenena. Zay zavatra ray zany tena important eo amin'ny ao anatin'ny feuille de route. Miataka fanontaniana ray a ijoary a de politika farany a de hivadika any amin'ny ekonomia tsika. Fanontaniana anakiray farany ngamba mikasika amin'ny politika ny fifidianana mihitsy a tsika miresaka ny hoe fifidianana mangarahara zay ny fanirin'ny rehetra ary mino fa ny rehetrarehetra dia resy lahatra ho aho hoe fifidianana mangarahara sy madio a ny voantsika amin'ny krizy. Dia any no mitarika any amin'ity fanontaniana zay efa manitikitika ny maro efa elabe. Ny anankiray dia fanontaniana ray ihany le izy fa mizotra any amina zavatra anankiray. Fanontaniana roa dia izao ianao teo ny resaka ny amin'ny hoe ny mpitondra dia tsisy hijanona eto dimy amby roapolo taona akory na roapolo taona dia ohatra ny te anontany a Andriamatoa filohan'ny asa te hoe fa ianao kosa mieritreritra hijanona eo firy taona. Ny anton'la fanontaniana angamba efa roa taona tsika izao ary efa mahery. Ny tena antony dia hoe le teteza mita ve ny hitatra sa ianao no hirotsaka ho fidiana zay mahatonga ama mietraka fanontaniana hoe mieritreritra hijanona eo firy taona. Ary ny faharoa raha miresaka tsika hoe fifidianana mangarahara ianao efa nanao fanambarana tamin'ny heritaona roa ambin'ny folo mey folo amby roa arivo fa tsy hirotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena dia nisy ny mieritreritra hoe izay tokoa no miantoka an'izany hoe fifidianana mangarahara eto amin'ny firenena. Olona anankiray mitantana firenena nefa tsy kandida dia mipetraka le fanontaniana hoe mbola tazominao ve izay teninao izay araka ny teninao tany amin'ny gazety mantsy anankiray le nilaza hoe aha tsy nanaja ny teni ny vondrona iraisam-pirenena dia zaho koa tsy voafatotra iny a dia isany nanenjika anao mihitsy a tao anatin'izay hoe dikan'izay tsy hoan'ny vahoaka malagasy ve le fitenenana hoe za tsy hirotsaka fa hoan'ny communauté internationale. Dia rehefa tsy nanaja ny teniny taminao ny communauté internationale zay tsy voafatotra iny ntsony a dia miverina le fanontaniana androany ka afaka mamaly amin'ny vahoaka malagasy mazava amin'izay ve ianao ho kandida sa tsy ho kandida mieritreritra mbola hijanona eo firy taona. Marina tenenao eto amin'ny faharoa ambin'ny folo volana mey a folo sy roa arivo dia nanambara ny tenako hoe tsy latsaka ho anisan'ny vidiana ho filoham-pirenena ho an'ny repoblika fa efatra. Ny antony dia tsotra be ary narary ny fanapaha-kevitra
fa ny tena ho ary efa mitatana dia adidinao ary tsy miala adidy tsy miala andraikitra amin'izany mihitsy a fa adidy adidy ny tenako sy andraikitra ny tenako sy mipiara-miasa amiko a mitady vaaolana sy mamany olana nininina nahoana nininina zavatra mitranga rehefa zay ny fanapaha-kevitra hoe zay no afahana satria zany resaka goata aminao teo ary tsapako ane ny fijaliana mahazo an'ireny olona ireny satria mazany zany hoe tsy misy karama tsy misy hoanina mazany zany ary veriasa olona be dehibe toy zay za hoe raha izay ny condition na ny fepetra ahafahana mamany olana eto a madagasikara tsy olana fa ho raisiko ny fanapaha-kevitra dia indrisy moa vahitantsika ny toy ihany hoe tsy nisy vokan'la zavatra zay zavatra ray fanapaha-kevitra ary tiako lazaina aminao tsy hoe hoan'ny tsy hoan'ny communauté international nakako an'la fanapaha-kevitra fa hoan'ny vahoaka malagasy hoe tsy hizakako ny mahita ny fijaliany la vahoaka malagasy ary azoko atao ny mamany olana amin'ny fomba rehetra zay hoe ahafahana mamahana azy a arak'izay zavatra hoe afa hoe amin'nyriny intsiny sy ny rariny a dia manao an'izay a fa ankehitriny a manontany ianao hoe ilatsaka ve a sa tsy ilatsaka ny zavatra mitranga aloha amin'izao ntsika miteny izao a dia mamany olana no ataoko ary manao ny fomba rehetra mihitsy a hoe amahana ny olana ary mahafahatsika miroso mankana amin'ny fividianana zaho zao dia tsy aveny nareo moa nareo menada eto no sy ny vahoaka malagasy no atao a zay tsika teo ny resaka n'la hoe ny vondrona sadaika no manapa-kevitra an'ny hoavy ny firenena malagasy ny afahana miroso any amin'ny fividianana ary dia miasa manao zay azona eo atao mihitsy zay amin'ny zavatra rehetrarehetra ary dia nahazo fanasana zao a ho raisi ny filohan'ny sadaika sady filohan'ny namibi izy moa sady filohan'ny sadaika ny filohan'ny namibi a rapitso ka vo miala eto a zany tsiky vita ty fandaharatsika ity a dia aka ny roplanina dia andeha ho any amin'ny filohan'ny sadaika anazavo hoe zao ny zavatra misy aty a ary raha tia ny firenena malagasy ianareo a dia ampivo izahay a amin'ny famahanany olana amin'ny fanekena amin'ny fividianana zay ho atao ka io mikasika zay mikasika an'iny fa mikasika an'le hoe ilatsaka ve sa tsy ilatsaka zavatra tsara angamba no fantatra ontinaria sy joary raha voajanahary sy mivavoaka malagasy ray manontolo a ny tenako tsy mitamikitra amin'ny fahefana tsy zah mihitsy no andeha hitamikitra an'ity fahefana ity na hoe andeha amon' olona fa te hijanona eto ary eo indrindra ny anany tiako lazaina hoe ireo filoa rehetra tsy teto madagasikara ihany fa reo filoa rehetra tany ivelany ireo zay namon' olona tokony ho tsaraina fa tsy hoe avelavela fotsiny amin'izao tokony ho tsaraina ary tokony ho saziana manaraka an'izay hoe famonoana olona zay satria zaho moa dia miteny foana hoe ny aina dia an'andriamanitra fa tsy an'olombelona ary tsy ekena mihitsy ny famonoana olona ary raha zaho manokana tsy hamono olona zany mihitsy no fitiavam-pahefana tsy ianao an'izany mandrakzay dia mikasika an'la hoe ilatsaka sa tsy ilatsaka io miankina amin'ny sitrapon'andriamanitra hoe rehefa mbola tian'andriamanitra hijanona eto a dia mety ho tafajanona fa rehefa hitany hoe tsy mety ntsony ny zavatra ho ataonao na tsy ilaina ntsony ianao dia manaiky an'izay a dia za mihitsy fa tsy ijanona ntsony tsy zay amin'ny resaka finoana aloha voalohany resaka finoana zay io a resaka discernement mila n'la discernement ianao hoe tena mahany olana tsika ne raha zao ny anontaninao an'izany tsy mahavaly an'izany a raha zao kanefa ianao efa namaly heritaona lasa zay namaliko tamin'ny heritaona lasa dia ny antony satria hoe raha zay ny avahan'ny olana zao ho an'ny vahoaka malagasy raha o dia zay no fanapaha-kevitra fa zay ny tenaniko hoe raha ohatra ka ilain'ny firenena ilaina ary misy an'izay conviction sy discernement zay hoe tena tokony ilatsaka tsisitsisy n'izany izy a afaka nakananahy hoe aza milatsaka satria za aloha tsy condanné fa ny filatsahana koa ny mety hilatsaka amin'ity mety hilatsaka amin'ny manaraka tsy fantatra ane zany irotsaka moa izy tsika tamin'ny fitenenana hoe ianao fa io zany ny zava-dehibe ankehitriny a dia ny famahana ny olana ny vahoaka malagasy ny firenena fa tokony tsy apetraka olana ny candidature ny Andry Rajoelina sa tsy zay zany ny zavatra mitranga sy ny zavatra hoe tokony ho hitako fa hoe zavatra laharapamehana ankehitriny ary farany ngambany ho teneniko anazy amin'ny ontina realy za moa efa niteny
io zay ndray le misy an'le hoe fomba fisainana ny olona mahasamy hatrika ady mafy dia izany ndray a tsy genran'olona manandrakandrana raha ohatra ka sur fa tenina ho tafavoaka ary ny programma zay ho apetraka sy ny fampandrosoana amin'ny firenena ary raha ohatra ka sur fa olana dia afaka atao manao fa raha mbola misy doty hoe na 1% hoe mety tsy olana fifitianana madio fifitianana madio ka tsika hoa tsy mangalatra zany e za miteny anao a tsy mangalatra tsy hoe angalabato ny atao tsy mety tso ary mangalabato zany ianao afaka roa volana telo volana heritaona dia miongana eo raha ohatra ka zay ny ataonao tsy zany ny tena no mitaky an'izay fifitianana madio zay ny ankehitriny e mpanao politika efa nytenako ny anisan'ny voalohany jerenareo tsara ny fametra-pelana de hoe roa volana alohan'ny datin'ny fifidianana mbola tsisy an'izany ane teto Madagasikara na any afrika tsika zao no manao an'izany na any france ary ane tsisy an'izany tsika Madagasikara manao an'izany hoe filoham-pirenena zay milatsaka de miala roa volana meloa zany zavatra any efa anisan'ny fanovana ny fanaovana bulletin unique tiako averina foana moa fa tsika koa ndraindray a matahotra ary mampatahotra an'le vahoaka malagasy satria tamintsika nao bulletin unique dia hoe ny malagasy tsy mahay mamaky teny tsy mahay manoratra dia ozy izy za moa efa niteny tamin'ny radio indray mandeha hoe ameo vola dimy arivo ariary ny olona anankiray dia asaivo mividy zavatra arivo ariary izy dia fetseho ane izy amin'le famerim-bola fa teneniny anao tsy ampy ity nidika an'izay afaka mampiasa n'le bulletin unique tsara le olona ary faharoa ny anton'io bulletin unique io dia mitovy ny candidat rehetrarehetra sady tsisy intsony le hoe rehefa mivoaka ny propifidianana le olona dia amena vary raikilao a dia alaina le vatonyle adversaira foana sy vita teo zany zany zavatra rehetrarehetra zany ka zay ny mikasika ani ny ataoko fa navaly an'ilay izy a fa misy fotoana ny zava-drehetra misy fotoana ny tenenana hoe ilatsaka ve sa tsy ilatsaka irotsaka ve sa tsy irotsaka andresy ve sa tsy andresy fa zavatra tiako tadinareo fotsiny hoe rehefa metraka ny raha ohatra ka ametraka any candidature rehefa mametraka dia sura fa olany azay ohatran'izay nataoko tamin'ny ohatran'izay mantsiny nataoko tamin'ny zany latsaka obeny tanàny teny dolo ny ekipa rehetrarehetra be dehibe neny natao ohatra igadra ianao zao ianao ary tsy nisy mihitsy raha teto Antananarivo na samy fanandrana tamin'ny candidat ny mpanjakany zany ary ozy sa mantsy amin'ny namana rehetrarehetra hoe omany aloha fa rehefa mandrotra mametraka ny dossier a dia lany andikan'izay dia rehefa nataony sondage dia nilaza marina fa hoe olany a dia zao ngamba antsika mbola tsy anatin'izay fotoanaizay fa dia mbola misy fotoana vitsivitsy a hojerevana an'izay satria io koa ane ny code de popularité amin'ny mpanao politika miakamidiny dia izay zany nojerevana rehefa tonga ny fotoana iandrindra andriamatofoloa ny mampatahotra mahatonga teny hoe mampatahotra tsarontsika ny filoha teo aloha dia nanana an'izay ampitoho zay hoe rehefa tsy voalohany dia farany nisy